Amin'ny fifaliana lehibe indray no androsoako ato an-tokantranontsika indray anie amin'izao anio izao an. Tonga amin'ny fotoanan'ny fampianarana isika ary ny fampianarana laharana fahasivy no fampianarantsika amin'izao fotoana izao. Ny lohatenin'ny fampianarana iarahantsika amin'izay indray moa androany dia ny fanaporofoana fa marina izany IAYAVA izany izay efa atsoko eto foana ary fanaporofoana kosa fa diso Jehovah, diso Yahovah ary diso Yahoo le atsotsoin'ny olona ihany koa hanaporofo an'izay tsika androany. Aorian'izay indray tsika dia hanaporofo indray ny fahamarinan'ny anarana hoe Yahosoa ary fanaporofoana koa ny fahadisoan'ny anarana hoe Jesosy na Yehosoa na Yeshoa. Izay indray no hoporofointsika aorianan'izao fa ilay anaran'ilay Andriamanitra Ray aloha satria io fototra ny amin'ny zavatra rehetra. Ary hivavaka ary isika hanome voninahitra an'i Dadaikava sy Yahosoa. Dia mamerina ny fiarahabana antsika rehetra tokantrano indray ny tena ka ny ambasadaoran'i Yahosoa sy Adia no mandroso tokantrano antsika ary faly miarahaba antsika rehetra izay efa mampandroso indray ato tokantrano amin'izao tsika miteny izao. Araka ny lohateny moa izany dia manaporofo tsika fahamarinana izany atao hoe Dada Malala Yaya Vaha izany. Izy ilay namorona ny lanitry ny lanitra aloha, ny lanitra ambony io izany, any ambony indrindra any. Ary izy koa no namorona ny lanitra eo ambony eo, ary izy namorona ny tany sy izay rehetra eo aminy. Mbola ho hazavaiko amintsika daholo moa ny firafitry ny zavatra any ambony any rehefa any aoriandriana any hoe tataka any ahoana ny any, indrindra fa ho an'ny olona izay efa maniry ny te ho any dia ho ampahafantarina azy tokoa izay zavatra izay. Ka amin'izany fotoana izany tsika izany dia hamaky ny soratra masina amin'izay. Ahoana ny haporofoana fa maro io Dada Yavah io? Dia mazava ho azy satria amin'izy mpamorona dia izao ny teniny, izy tsy tia mpanota aloha. Ka amin'ny tsy tia mpanota izany dia izay mpanota rehetra izany dia tsy tiany aloha. Ka mazava ho azy fa amin'ny tsy tia mpanota dia ny tanjony dia tsy maintsy afaka ny olona amin'ny fahotana. Ka rehefa afaka amin'ny fahotana ny olona dia tiany, dia izay ilay tena Andriamanitra marina izay. Manala ny olona amin'ny fahotana ny tanjony satria ny soratra masina dia miteny hoe izy tsy tia fahotana. Ka ny maha marina anazy izany voalohany dia afaka amin'ny fahotana izay miaraka aminy satria izay miaraka aminy no atao hoe miaraka amin'ny zanany dia afaka amin'ny fahotana reo. Zay zany aloha ny valinteny omena voalohany efa henontsika daholo moa izay fampianarana izay ary lava be izay an! Fa hiditra amin'izay tsika ao amin'ilay resaka teknika amin'ilay anarana izany. Teo moa tsika tamin'ny fampianarana tamin'ny laharana fahavalo dia nahita tsara mihitsy tsika raha vakintsika ilay tenin'Andriamanitra andraso kely aloha jerevantsika kely izay rankizy a! Ao amin'ny. Efa raisiko an-tsoratra eto ato daholo moa ilay izy izany. Dia nataontsika an'ilay teny hoe Yah izany an. Dia ny fanoratana an'ilay teny hoe Yah. Dia hitantsika ery amin'ny Sefer Torah Jiosy an, ao amin'ny, aiza jerevantsika mihitsy ilay tenin'Andriamanitra ao amin'ny 15 deux, aiza moa ilay 15 deux? Ity ny 15 deux ity. Ah, 152 ity aiza moa izany e? 152. Averintsika vakiana tsara ilay ato an. Mbola ny 15 trois iny an, dia ato izany ambony ato izany 15 deux. Ity ny 15 deux ity. Atsika avoaka avy hatrany eo. Ito ilay hoe Aziv Zimraty an, ohatran'ny tsy amiko izy io angamba jerentsika amin'ny anankiray mihitsy. Aiza moa izy an? Dia aleo mihitsy tsika mamaky anazy direct zany ndraiky izy. Ho antsika rehetra any an-tokantrano zany dia aleo tsika miaraka mamaky anazy dia zay tsika vao miditra amin'ny fanazavana. Exodosy an, ao amin'ny Exodosy 15 2 na ny Shemot 15 2 no vakintsika zany amin'ny anaran'i Yehosua. Zao. Nijery ny Baiboly hebreo tranainy tsika na ny atao hoe Sefer Torah. Ny atao hoe Sefer Torah zany an dia ny bokin'ny lalàna zany. Zay. Ohatran'ny hoe baiboly zany amintsika malagasy na amin'ny frantsay na anglisy hoe bible zany, hoe bible. Fa amin'ny zareo jiosy an dia Sefer Torah no fiteniny an'io an, dia ny bokin'ny lalàna sy ny salamo zany sy ny mpaminany. Dia vakintsika eo amin'ny Shemot chapitre 15 verset 2 na hoe Eksodosy toko fahadimy ambin'ny folo andininy faharoa. Exode chapitre 15 verset 2 zany, zay no vakintsika zany. De hitantsika eto am'izay le teny hebreo zany a, manambara an'ilay filazana le anaran' Andriamanitra Yah, zay efa hitantsika eto zany, io izy io. Efa nazavaiko hoe tamin'ny laharana fahavalo, androany tsika miditra amin'ny fahasivy a, mamantatra le anaran'Andriamanitra ary am'izay tsika araka ny famarihana araka ny hitantsika amin'ny soratra masina hebreo. Raha ny fahalalanay anazy aloha, raha ny ambassadeur Moussa Ziadia dia efa mahafantatra an'izany hatramin'ny voalohany. Fa mbola ho resahantsika daholo moa izany zavatra izany eny aoriandriana any, fa aleo aloha vita ny fampianarana dia arakaraka ny fampianarana henonao ny ahafantaranao ny momba ahy. Dia ity amin'izay ary ny fanorat ny fanononana an'ity teny hebreo ity a, io hitantsika amin'ny à gauche io ny tena teny hebreo a, ato amin'ny à droite kosa ny ny teny a famakiana azy, Aziv Zimrat Yah Vahiri Lishua Ze'eri Vanveu Elohei Avyi Varumminu. Izany hoe izay teny izay izany dia midika hoe manomeza voninahitra, ny heriko sy ny hirahirako a dia Yayavah, Yavah, izay. Ary izy dia lasa famonjena ho ahy, He is become my salvation. Mel, ilay Andriamanitro izany. Amin'ny version anglaise dia izao no dikany hoe 15 2 version anglais. Yah is my strength and song. Izany hoe Yah no heriko sady hirahirako. And He's become my salvation. Ary Izy dia lasa famonjena ho ahy. He is my El. Izy dia Andriamanitro. And I will prepare him an habitation. Ary dia hanamboatra fitoerana ho azy aho. My favors Elohim. And I will exalt him, ilay dadako Elohim, ary andeha hankalaza sy hidera azy aho. Izay moa ny dikan'izany raha adika amin'ny teny gasy izany izy io. Ka izany rehetra izany izany no ambara amintsika hoe tena ny fiantsoana an'io dada Yavah io izany amin'ny soratra hebreo tranainy, satria ity hebreo tranainy ity dia tany manodidina tany amin'ny entre moins 400, moins 700, moins 400 tany izy io. Raha araka ny fijerin zareo hebreo amle fitehirizana le soratra moa de zay nahatonga antsika mijery hoe ato amin'ity hebreo tranainy ity no mijery an'io tsika zany a, mba hahafantaranareo ny fahamarinana. De hitantsika ato am'izay ny anaran'Andriamanitra io hoe Yah, io izy io raha amin'ny teny anglisy izy de io le hoe Yah io a, zao ny fanoratana anazy hoe Yod He, ary ny famakiana ny Yod sy He dia Yah ny famakiana azy. Izany amin'ny teny hebreo. Dia izay no mahatonga antsika mahita an'ity hoe Yah. Ity tena Yah mihitsy ny famaky anazy. Amin'ny transliteration israelienne dia mamaky an'ilay Yod sy He ry zareo amin'ny teny hoe Yah. Aleo ary ampianariko antsika kely izay teny hebreo izay, ny fanoratana ny teny hebreo. Tsy hoe koa ny hampianatra ny teny hebreo izahay eto, fa ny tiako ampianarina eto hoe mianatra ny fomba fanononana ny lettre hebreo nareo izany. Zay ny ataoko eto zany. De ity zany le iode, iny izy iny an, ohatran'ny prime kely zay izy zany, de ity le hety, zao, oh lasa any ambony be, ndraso fafako kely ary any, ampidiniko ambanimbany an, iode, vadika indray le izy, iode de he. Zao, tafiditra tsara izy zay. Dia ity ny atao hoe iode, tsy maintsy avetsika ampihenana vetivetika mba hahatonga anjareo hahalala am'zay manomboka eto hoe aiza no tena misy dikany. Ity ny atao hoe iode ny anaran'izy io an, iode. Rehefa mahita an'io zareo atao hoe iode, ary ny famaky an'izy io dia i, i ohatran'izao ny famaky anazy. Ary ity indray kosany an, dia ity ny atao hoe he. Ka ny famaky an'izy io dia na H na AH. Izao ny famaky anazy. Izao. Izao izany ilay izy izao antsika rehetra izay mijery any tokantrano any. Izao ny famaky anazy. Izany hoe ny famaky an'ity iode sy E ity izany ataoko couleur hafa indray izany an. Izao. Ny famaky an'ity izany hono amin'izao zavatra rehetra izao dia hoe iode sy E dia lasa hoe I a D. Na io an i ohatran'izao ny famaky an'io na hoe i an satria AH ny famaky anazy an de AH, ya. Zany hoe tsika mamaky avy de la droite vers la gauche koa zao, ya. De ho jerevantsika izy amin'io no tena nanononan'ny Jiosy anazy, I ve sa Iah? De rehefa hitantsika fa misy nanonona an'io marina ao de aventsika vakiana am'zay izy zany a, araka ny Soratra Masina, de ny famaky an'io zavatra io zany rehefa jerevantsika ato a, ny famaky an'ity zany a, ty le Iôda sy He ty izy ty, de notononin'ny Jiosy izy hoe Iah, Iah, io hitantsika io a, Iah famaky anazy, IAH zany, zay ny famaky anazy zany a, na hoe Iah. De hitantsika io mazava be io a, de hiverina am'izay tsika amy translittération directe eto am'izay a, de mahita tsara am'izay tsika ato ny famakiana hoe Azy Vzimrat Yah. Ka ity le famaky anazy zao io le translittération a, aleo angamba ny cliqueko indray izy a, de ho asehoko anareo a amin'ny le resaka ina moa zany io, am'le fanoratana anazy a, io izy io. Ka ity Yah ty zany a lay tenenin'ny Soratra Masina teo hoe ty izy ty, tia ny fanoratana an'le teny hoe Iod sy He, io ty izy ty, io ny fiantsoana anazy zany. Zay de reo avy eo enregistretsika kely io. Ka io zany le hoe Iod sy He io a, ihany famaky anazy. Ka rehefa mahita an'io forme io zany tsika de tsotra kely, tsy tokony hanova zavatra intsony, satria ny teny hebreo tranainy mahita an'io a hoe Iah famaky an'io. Zay no nahatonga an'le tenin'Andriamanitra hitantsika tany amin'ny Salamo a 152 hoe ina moa le hoe Haleloia. Aleo tsika hidirantsika kely zay sary zay, ty le hoe Haleloia, hoe ny famaky an'izy io zany dia Iah ny famaky an'izy io. Tsika rikatra amin'ny aiza moa izy iny, tony ambany indrindra ato angambany io le hitantsika ato le hoe 152 a, de Haleloia io hitantsika tsara mihitsy le fanonona le teny hoe Haleloia, zany hoe voninahitra ny dada malala Iah zany dikan'izay. Ka le dikan'ny Haleloia zany a de manome voninahitra le dada malala atao hoe Iah, Iah Yavah zany. Ka io le hitantsika tsara mazava mihitsy zany hoe ny fiantsoan'le le teny hoe Iod sy He zany de Iah mihitsy ny fiantsoana azy. Za zany hoe mijery kely io aiza moa zany izy, tsy haiko na ato koa le salama ny ambanimbany iny angambany io zany hoe inona daholo hoe tianao tenena ty. Ka za mamaky an'le dika teny ina moa iny zany ndraiky izy, Haleloia, Tehilim ty a 151, zany hoe ekevantsika izy io a, ahitantsika an'izay vakintsika indray ny psaume zany hoe Tehilim, zay misy ny psaume zay 151 atsika za mahita an'ity hoe Haleloia io le izy io ty moa zany hoe Haleloia. Lay phrase amy voalohany zany miteny hoe raha avy aty amin'ny gauche tsika, droite tsika makany amy gauche a, de le voalohany indrindra amy farany ambony à droite amy teny jiosy io a, iny hoe Haleloia. De hitantsika eto zany le terme Iah ndray io izy io ataoko eo ampovoany io le Iah io hitantsika eo. Hitanareo tsara fa ny famaky an'io de tsy miova mihitsy fa Haleloia. De raha normal ny olombelona normal zany de tokony tsy hanova an'izany rafitra zany tsoa, satria hitantsika mihitsy fa efa manahirana ny olona ny famakiana ny tenin'Andriamanitra. Nefa ny teny mahagaga fa am'le manahirana anazy mihitsy vao mino vaovany araka izay mahafinaritra anazy. Nefa de efa hita mihitsy ny forme original fa rehefa mahita an'izao forme Iod sy He zao ianao a, ny nampianariko anao teo, de ihany famaky an'io. Tsy misy miteny ie mihitsy ny ato na hoe io na iu na i, fa ihany famaky anazy amin'ny teny hebreo. Nefa antsika moa de ho gaga any amin'ny hadalan'ny olombelona rehetrarehetra na hatrany amin'ny jiosy ara de adaladala be manova ny zavatra efa hita fa original. Any ka niala tamin'ny fahamarinana de lasa nivadika mpanota daholo, niady tamin'Andriamanitra ny farany. Ary rehefa niady tamin'Andriamanitra dia tsy navelana nanorina ny anarany. Ka rehefa tsy navela nanorina ny anarany dia niantso Andriamanitra tsy izy io amin'izay. Nivadika hoe Jehovah e, nivadika hoe Yahveh e. Raha ohatrany ka tokony hoe Yavah no voaantso, lasa nivadika zavatra hafa. Ka rehefa niantso Andriamanitra hafa. Dia lasa nivadika tamin'Andriamanitra marina, dia io nataon'ny devoly kofona amin'izay nankany amin'ny tsisy, tsisy afaka amin'ny fahotana na ray aza. Izay manko no tena zava-doza amin'io hoe manova anaran'Andriamanitra marina io dia tsy afaka amin'ny fahotana ny hiafaranao. Ka hitantsika eto izany ny tsindriako mafy hoe hitantsika fa ny anarana ity Yod sy He ity rehefa hitanao io forme amin'ny teny hebreo dia ihany dikan'io ny dikan'izay. Tsy misy tokony hanovanao an'io hoe Ie na Io na Iu na Ii fa tsy mety izany. Ndao ary, satria efa hitantsika ilay teny hoe ny famakiana an'io dia hoe Ia, io mazava be io. Ary ny nadika teny ato koa ary dia mbola jereo ange ny dikanteny ato hoe Praise Ia, dia io ilay soratra io mbola io. Praise Yah, Yah no famakiana anazy ato amin'ny teny hebreo. Ity mantsy no tena famakiana amin'ny teny hebreo ity, na hoe transliteration hebraika izany. Dia Haleloia! Ka rehefa nolazain'ny hebreo fa Yah no famaky an'io an, dia aza ovaina intsony ho zavatra hafa. Manjary tsy mety mihitsy. Tsy azonao atao hoe Yahoo io na hoe inona fa rehefa hoe Yah dia Yah. Ray izay aloha. Aperakitsika tsara ao anatin'ny sarintsika amin'izay izany fa rehefa mahita forme tsika ohatran'ity, mijery ery amin'ny sary ery daholo nareo an, rehefa mahita forme tsika ohatran'ity aleo ataoko amin'ny couleur mangamanga, rehefa hitantsika ity forme ity an, dia ny famaky an'io izy ny hebreo an, avoakako amin'izay ilay izy an, ny famaky an'ity ozy ny Sefer Torah ny jiosy, na ny Sefer Torah hebraika an'ny zareo hebreo izany an, zareo israelianina, dia ny famaky an'io dia i. AH. Zao ny famaky an'io. Ary efa formule mipetraka izany satria inona moa no tokony hanovanao an'io intsony? Izany hoe hita izany ilay ilay lettre anankiroa amin'ilay hoe Yod, He, Vav, He. Io mantsy ilay ataon'io hoe tetragramme ity. Hovakintsika any io. Dia hitantsika ato izao ilay quatre lettres io. Tsy hita ve? Ohatran'ny tsy hita marina tokoa aleo asorina. Aleo za hanoratra. Io zany aloha efa hitantsika eo fa ihany ny famaky anazy an, de aleo fafantsika amizay zany io, fafantsika daholo izy rehetra rehetra de alefantsika amity amizay de lasa aiza ndray izy ty io. Zay, aleo fafantsika le izy an, dia gourmet-tsika vetivetika amizay tsy mahatavy be le ty eo. Ela loatra. Zay. Hitantsika eto amizay zany satria le hozy le mpitondra fivavahana rehetra hoe misy an'izany atao hoe tetragramme zany, efa inona zaveko an'io hoe ty le iode le izy a, ataoko ambanimbany, ty le iode a, de ty le he a, de ty le vava, vava ndray famaky an'ity, de ty le he. Zao. Io no atao hoe tetragramme hozy ny olona. Ty, ty, ty no atao hoe tetragramme. Ataoko ohatran'izao ohatra izao dia hitanareo. Tetragramme. Nareo olombelona no namorona an'io fa dia izay anaovanareo anazy moa tsy mampaninona fa io zany atao hoe tetragramme io zany an, ho any izay tsy mahalala. Ilay quatre lettres hoe Yod, He, dia Vav, dia He. Ny famaky an'ity indray izao mbola tsy hitanareo an, dia ny azy toko mavomavo. Ny famaky an'ity indray hozy ry zareo jiosy an, dia hoe Vav ny famaky an'ity. Vav. Na hoe V. V izany ny fanoratana an'io rehefa soratana io. Misy moa manova an'io hoe O, dia misy manova an'io hoe O. Fa rehefa jerevantsika ny hebreo tranainy an, dia V no misoratra ao. Satria maninona? Ho jerevantsika eo. Fa eto tsika aloha dia mahita hoe ny fanoloana an'ity voalohany ity aloha izany an, dia efa tsy iadiantsika hevitra intsony fa ihany famaky an'io, hozy ny baiboly hebreo, ihany famaky an'io forme io, ary tsy misy iadianareo hevitra laha amin'izany intsony satria efa niarahantsika nahita teo ilay izy an, tsisy namorona mihitsy teo fa rehefa mahita an'io forme io ianao dia ihany famaky an'io. Ary ahoana indray ary ity ambiny ity? Ity indray izany ametrahantsika fanontaniana ity ity eto ity hoe ary ahoana ny famaky aleo tsy ataontsika an'ity fa mangamanga. Voilà. Ahoana indray ny famaky an'ity ambiny ity? Ahoana ny famaky an'io indray? Io izany no vakintsika hoe ahoana ny famakiana an'ilay vava sy ny he. Ny olona rehetra moa izao mijery amin'ny télévision daholo an. Satria moa ilay fampianarana dia efa natokana mihitsy ny any ampitan-dranomasina. Zay mihitsy ny nahatonga anazy nivadika tany amin'ny numéro un. Satria raha ny eto Madagascar efa be ny zay nomena anazy zay. Rehefa tsy nety niditra izy dia tsy hitako intsony zay atao. Ka tsy anà koa moa le teny fa ny tompon'le fampianarana, ka rehefa miteny izy hoe ampitao any ampitan-dranomasina ny teny fa ampy zay an, dia manampita mankany ampitan-dranomasina indray ny ambasadaoran'ny Usa sy Adia. Zay no mahatonga le fampianarana averina hatramin'ny voalohany. Dia mety gaga nareo any amin'ny radio hoe ohatr'izay ange tena tsy mety n'inon'inona. Ka tsy hitako izay atao satria tena natokana ho an'ilay manana ilay télé mihitsy ngamba ity sary ity. Nefa efa niezaka nanamboatra ihany aho hoe misy ny iode dia misy ny he ary misy ny vava dia misy ny he. Dia ny iode sy ny he izao no hitantsika hoe ihany famaky anazy. Hitantsika nanome toko sy andininy anankiroa aho teo hoe ao amin'ny bokin'ny Exodosy 15 2 sy ny Psaume 151 dia samy nahitana ilay forme ia daholo ireo ary ny famaky azy dia ia na hoe iode sy he. Izany hitantsika izany izay ny anankiroa amin'ilay tetragramme. Ahoana indray ny famakiana an'ilay faharoa? Mijery an'ity V ity tsika aloha rehefa avy eo indray. Ny vava izany dia atao hoe V ny famaky an'ity, eo efa ampovoany io. Dia aleontsika ny hamaky an'io indray ary hatramin'ny teny hebreo ary hoe ahoana indray ny famakian'ny Jiosy an'io mba tsy hisy zavatra hiova mihitsy ny eto fa araka ny namakian'ny Jiosy anazy. Dia andao indray tsika satria efa misy fanovana teny be dia be ao an-tany. Ary io vokatr'io fanovana teny io dia lasa tsisy afaka amin'ny fahotana intsony ny olona fa niala tamin'ilay tena original amin'ilay anarana. Ka raha vao niala tamin'ilay original ny anarana nareo dia hatrany dia tsy afaka amin'ny fahotana intsony fa hatrany dia mpanota automatique. Raha vao diso mihitsy ny hoe Andriamanitra Ray eo dia ny fanafahana ny fahotana mihitsy no tsy mi-existe intsony. Satria avy any aminy ilay fanafahana ny fahotana. Ary ny zanany no executeur na mpanatanteraka ny fanesorana ny fahotana dia iny izy maty teo amin'ny hazo fijaliana iny noho ny amin'ny fitiavany an'ilay olona hovonjena dia ny fanahin'ilay olona izay nisorana azy manakanokana manokana mihitsiny a, voninahitra ho anao Yahoshua malala noho ny amin'ny soa nataonao. Dia ndao antsika hiditra amin'ny hoe ahoana ny famaky an'ity farany ity izany a, ity Yaodasie farany ity vavasie ity, ilay vavasie izany sisa no vakintsika hoe ahoana famaky an'ity. Ahoana ny famaky an'io? Point d'interrogation be amizay ataontsika eto a. Ahoana ny famakiana an'ilay vava se? Satria io ilay tetragramme io. Ny roa efa hitantsika, ny roa tamin'ilay efatra efa hitantsika, ary manao indray ny roa farany famakiana anazy, dia andao tsika hiverina arika hatramin'ny Baiboly Hebreo indray. Hiverenantsika indray ny Baiboly Hebreo ao amin'ny Bokin'ny Eksodosy no vakintsika indray izany, miverina indray tsika. Eksodosy 15 2, dia rehefa hitantsika ity an, dia hitanao tsara fa mazava amin'izay ny sainao ary hiteny amin'izay hoe normal afaka amin'ny fahotana nareo satria tafaverina ilay tena anarana marina feno voninahitra, Eksodosy indray 12 3 no vakintsika ho voninahitr'i Yehosua. Ary tena izany no tanjon'i Ziadia, ianao tonga soa aty amin'ny lanitry ny lanitra ho any amin'ny fiainana mandrakizay. Io indray ary izy io. Iod, io izy io, alaiko sary. Alaiko sary indray ilay izy an, dia afindrantsika dia eo tsika mamaky anazy tsara indray. Jereo tsara ilay izy an. Aleo tsika aloha mandefa anazy ato an, dia enregistrer tsara izy dia izay tsika afaka milalao. Zao. Ty ary ilay sary zao ty. Ataontsika maitsomaitso eto io. Io le iode, he, vava, die. De raha mijery tsika de ny zavatra misy eto efa haintsika moa fa ity forme voalohany ity zany an, efa haintsika tsara fa ity forme voalohany ity an, de efa fantatsika ny fanoloana an'iny fa ya, ya ny fanoloana an'io. Araka ny baiboly hebreo tranainy. Ahoana indray ny famakiana an'ity anankiray eto ity? Ahoana ny famakiana an'ity anakaiky eto ity kosany izany? Iny. Ity indray hoe, ahoana ny famakiana an'ity vava sy ety hozy ny Baiboly hebreo tranainy? Ahoana ny famakiana an'io? Dia ho averintsika eo ihany ny sary fa tsy lavitra tsika. Ore, hay moa ity, inona moa? Efa nanova, efa ao anatin'le anona ity. De iverenantsika am'zay le izy a, inona famakiana an'ity hozy ny hebreo, io zany izy ity, ndreo mbola asiantsika point d'interrogation foana ato hoe ahoana zany ny famakiana an'ity a, ny voalohany efa hita fa ny faharoa am'zay no jerevantsika, de ndao antsika hijery, tsy ato tsy tafiditra ato le izy zany, ndao haka sary am'ndray mandeha tsika zany. Atrika ny hijery hoe ahoana ny famaky an'io? Ity izy voalohany a, voalohan-dalana izy io a, iod he vava he. Izao izy no famaky an'io, io. Io ny famaky anazy, io Iava io. Diso, aleo ampidiritsika anatin'ny anina aloha. Ary eto mantsy no ahitantsika hoe vokatry le fanovaovana le anarana dia tsisy miteny ny marina intsony le olona fa ovaovainy daholo io zavatra rehetra rehetra io. Tsika zany miditra eo tsika zao ty dia asiantsika soratra amizay. Raha ny voalazanjareo zany an de le farany ndray, ny azy moa zany ty voalohany ty na tsy nataony tsy fantatra mazava inona ny antony zay le hoe ovaovan'ny olona araka an'izay mahafinaritra anazy ny lohany an. Nefa dia efa fantatra mazava le ny famakiana an'le Yaodasia anie ka ia. Atsika tsy hijery an'izay nanaovany azy zany satria io le vokatry le fanovaovana io zatra nataon'zareo olombelona io. Fa ny baiboly tranainy mihitsy ny amin'ny hebreo izay nametraka an'le anarana hoe Yah le voalohany an, dia nametraka mihitsy izy fa ny faharoa kosany, ity faharoa ity, ny famaky an'ity faharoa ity an, dia io mazava be mihitsy ny hoe va. Ity moa zany teny teny tandrefana eoropeanina zany izy io le WA io fa ny tena famakin'io an rehefa napetrakitsika am'zay ny famarinana satria lasa hoe Yahwah izy raha am'zay fotoana zay an fa rehefa tena averina any amin'ny hebreo tranainy am'zay tsika de manonona am'zay hoe Yah-va. Ka le farany ity zany rehefa novakiana tao amin'ny baiboly tranainy hebreo an de va ny famakiana an'io hoy ry zareo, va ny famakiana anazy, zany hoe. Ny Soratra Masin'ny Hebreo dia nahita fa ilay Iaodasie dia Ia ny famaky anazy. Ary ny Soratra Masin'ny Hebreo ihany koa nahita fa ny famakiana an'ilay vava sy he dia va ny famakiana anazy. W moa tsy misy lettre W amin'ny Jiosy fa V no misy ao. V no misy ao. Misy olona miteny hoe tsisy V ao. V no misy ao fa tsisy an'izany tsisy V izany ao fa tena misy V mihitsy ao. Ndao tsika ange hikaroko an'izay kely ato e. Amle teny io le tsy misy W zany eo, tsy misy V zany e, misy miteny ezaho mantsy de omeko anazy ny valinteny fa manana lettre V mihitsy ny hebreo a, aiza no misy an'iny a, vav. Izy ty, lettre V, ampidirina kely angambany io an. Io an, lettre V io izy hoe vav na hoe V ny fanoratana azy, mazava be mihitsiny io, V ny fanoratana azy, io zany dia araka ny sound, zany hoe na ny fanononana dikan'izany ny feony, sound le ato amin'ity troisième case ity an, hidina ao ambany tsika hoe io le sound zany ity V ity, io izy io. Aleo indray alaiko sary dia omeko antsika ny hevitra an'izy fa tena V mihitsiny io amin'ny. Teny hebreo an. Dia tsy maintsy manazava amintsika manaporofo an, satria ilaina izany amin'izao fotoana izao. Dia io izy io an, dia manao sary kely tsika izany an, mba tonga antsika mahazo sary an. Dia ity le vavy ity an, ilay io menamena. Ity le vavy ity an, io ny atao hoe vavy. Ve ny fanolorana azy, ary dia ny fanoratana azy amin'ny teny hebreo, ohatran'ilay prime hafahafa io. Dia ny fiantsoan'izy io amin'ny hebreo izany an, vavy ny fiantsoan'izy io rehefa mahita an'io lettre io ianao an, ary ny famakiana azy dia ve. Izay. Dia amin'ny dika hafa koa moa izy misy teny taty aoriana izy nisy nanovanovana lasa hoe o, lasa hoe o, fa ny tena fiantsoana anazy dia ve. Ka mamaly an'ilay olona miteny hoe tsy misy izany lettre ve izany ao amin'ny jiosy, Io ny ve mivandravandra io an, fa mila mianatra kely hebreo indray ianao raha amin'izay hevitra izay. Izay izany an fanazavana kely omena antsika izany. Dia hiverenantsika amin'izay ary ny fampianarana. Ahoana amin'izay izany ilay fampianarana teo? Ahoana izany ilay fampianarana teo izany? Ka ny fampianarana teo izany dia mametraka mihitsy ny hoe ny fiantsonan'ity Andriamanitra Raintsika ity, Ray Dada Yavah io izany an, ity, ity Yah Yavah ity izany an, efa jerevantsika ny sary an, Dia ny fiantsoana an'ity Yahya ity izany an, ataontsika sary mazava be ity an, ny fiantsoana an'ilay tetragramme Yod, io izy io Yod dia He dia Vava dia He io an, dia izao ny famakiana an'io izany an, Yahvah. Satria efa hitantsika ilay izy an, ity izao nantsoina hoe Yah ity, io izao nantsoina hoe Yah, ity izy ity. Yah io an, ary ity ilany ity kosany an dia nantsoina hoe Va. Ity kosa nantsoina hoe Va. Amin'ny Hebreo tranainy. Ka rehefa natambatsika amin'izay zay, inona ny famaky an'le Yod He Vav He a? Dia mazava ho azy, vakina fotsiny le izy a, zao ny vakin'io zany hoe, ty zany rehefa vakina amin'izay ty, ty asiako teny mankaty dia hoe Ya Va. Zay, io le Ya Va io. Hitantsika amin'izay le Ya Va. Dia ny anaran'i Dada Ya Va zany zao sady atao hoe Ya no atao hoe Ya Va. Hiverenantsika amin'izay izany ny ny dikan'ny sary an, satria efa mazava be ny an, hiverenantsika amin'izay amin'izay ny dikan'ny sary hoe ahoana izany ny famaky an'ity Yod HVH ity an, dia rehefa nahita an'izay teny izay tsika dia mbola averintsika vakiana soratana amin'izay izany ity, ataontsika mazava tsara amin'izay ity fa hitantsika ery izy an, ity izany an dia soratana amin'izay an, ataontsika mangamanga tsara, ity izany an dia antsoina amin'izay amin'ny teny hoe Yah Va. Zay. Ny nazy moa zany de gauche vers la droite a, de aleo azavaiko eto ambany eto indray le izy ato ambany eto za manoratra satria de la droite azafady, de la droite vers la gauche izy a, de raha soratantsika de la droite vers la gauche de ohatran'ny hoe aleo ty aloha fa ho enregistrer-tsika e, aleo ty ho enregistrer-tsika fa hanao anakiray mihitsiny a, zay, tsy mampaninona antsika manao enregistrement indray mandeha. Soratantsika am'zay avy aty amin'ny gauche vers la droite a, de zao le izy zany a. De la, azafady mifanipaka foana ny teniko, de la droite vers la gauche a, hatreto zany aloha izy a, iny zany ny barantsika iny, de ny ato zany a, ya ny ato, ary ny ato kosany zany a, va ny ato, va ny ato, zao le izy zany raha vakiana amizay, ka andeha hiditra ao anatin'ny ina moa, ao anatin'ny tableau amizay aho anazavako anareo an'io tsotsotra, de zay amizay nareo vao maharaka an'izy satria voatery nazavaiko teo izy aloha, de ao amizay tsika hiditra ao anatin'ny tableau an, rehefa hanain'izay tsika rehetra zany an, de ho soratantsika amizay izy, idirantsika amizay ny tableau, apetrakintsika amizay le tetragramme le fitenin'ny mpitondra fivavahana rehetra efa henonao hatramizay an, izay nanovanova fahatany ny fahamarinan'ny teny an, izay tena tsy mety mihitsy izany fa tena mampidi-doza ny olona na tonga ny olona lasa mpanota daholo. Ity izany rehefa vakina ity an, dia haintsika tsara fa Ia no famaky anazy teo. Ia no famaky anazy. Ia, I an, dia ity le H ity an, dia vakina hoe A hozy ny zareo. A no famaky an'io A. De la droite vers la gauche tsika izao miteny an. Ia. De la droite vers la gauche izany. Izay no namakiana an'ity Ia. Dia ahoana indray ny famakiana an'ity faharoa ity? Le iode sy vava sy io indray an, ahoana indray namakiana an'io an, dia izao indray ny famaky an'ity indray izany an, jerevantsika indray an, araka ny mbola teo ihany ilay izy, ataontsika miova indray ilay couleur, ataontsika bleu indray ilay izy an, dia ny famaky an'ity indray kosany an, dia V an, ty V, io va, V va dia ato A. Efa nojerevantsika tsara tao amin'ny teny hebreo tranainy namakintsika an'io. Tsy marihina tsara mihitsy izay fa tao amin'ny teny hebreo tranainy na ao amin'ny Sefer Torah, Sefer, zao ny fanoratra an'ilay Sefer Torah ho an'izay te hanoratra, Sefer Torah, zay. Oh! Takona indray ny lohany. Aleo ataoko eo ambany, Sefer Torah. Zao. Zao zany ny fanoratana an'io, ny filazana an'ity zavatra ity an, amin'ny teny hebreo an, Sefer Torah. Ka ny bokin'ny Torah no miteny hoe Iavah ny fiantsoana an'io. Ary izay mihitsy ilay fiantsoana azy any amin'ny lanitra lanitra hoe Iavah. Ary izay niantso an'izay anarana hoe Iavah izay an, dia afaka amin'ny fahotana daholo ary tsy mahay manota intsony izay miaraka aminy. Ary io ilay niteraka ny anarana hoe Yahoshuah izay ho jerevantsika aorian'ity fampianarana ity. Rehefa nahita an'izay teny izay izany tsika dia mazava ho azy fa diso daholo ny ankoatran'io satria tsy notononin'ny Jiosy izay. Raha rehefa voaraintsika io dia apetrakitsika eo amin'izay izany ny tsy mampety an'ilay hoe inona moa? Hoe Jehovah sy ny maro samihafa, ny Yahoo, ny Yahovah, zao jerevantsika amizay ary tsy mampety an'ireny, efa mazava izy zay. De ho enregistrer-tsika moa zany aloha iny an, mba hipetraka tsara ato anatin'ny fitadidiantsika satria ho averintsika foana ireny rehefa avy eo an, anaovana fampitahana, anaovantsika fampitahana. De miditra amizay tsika ao anatin'ny tableau-tsika teo ihany, satria ao amin'ny tableau amizay no hanazava ny zava-drehetra zany an, ho antsika re tokantrano. Efa nazavaina teo zany fa ny famaky an'ity Yod ity an, araka ny teny hebreo. Tafiditra ve? Iota de hea de vav de he. Io tetragramme io. Dia ny famaky an'io izany efa nambaran'ny soratra masin'ny Hebreo teo fa Yahvah ny famaky anazy. Tsy hisy adin-kevitra intsony io fa mazava io an. Yah. Vah. Zay zany no tena original an'io zay, tsindrintsika tsara io zany ao amin'ny Sefer Torah ny Jiosy. Ahoana zany no nanovan'io Jehovah le protestanta? Voalohany aloha tsy notononin'ny Jiosy, efa hitantsika teo le tsy notononin'ny Jiosy satria le Jiosy namaky anazy hoe Yavah, efa hitantsika teo mihitsy le izy ary efa nampianarina teo. Fa ny katolika romana moa tonga de novainy Yaveh fotsiny zao le izy de zay no tsy nampety an'iny. Zay no tena hoe tsy notononin'ny Jiosy le izy. Ny katolika romana nahita an'ilay hoe mba tononina Yah ihany le voalohany, fa rehefa atao amin'ilay faharoa izy an, navadiny valy izy, navadiny vely izy, nefa hitantsika tsara tao amin'ny baiboly hebreo fa Yavah no fanonona azy satria Yah efa hitantsika ilay voalohany an, ary Vah hitantsika tamin'ilay faharoa. Ka ahoana moa izany lasa nivady Yaveh tampoka fotsiny teo? Hitantsika izay ny tsy mampety an'izy. Vakio aloha izany hoe diso ilay Yaveh satria maninona lasa nataony an'izao ny anazy. Any katolika romana izany ity. Iota, manomboka eto izany dia diso an! Ho an'izay mijery sary, diso daholo manomboka eto. Diso ny Jehovah, diso ny Yaveh, ka Yaveh aloha no jerevantsika aty, izy ara mba akaikikaiky an'io. Raha jerevantsika ry Yaveh an, dia ohatran'izao amin'izay ilay izy. Raha misy miteny hoe, aiza no mahamarina ny teninao? Dia tsotra kely ny mahamarina anazy an, afaka amin'ny fahotana izay rehefa niantso an'io, fa nareo tsy afaka amin'ny fahotana rehefa niantso zavatra hafa. Izay fotsiny ny valin'izay. Tsy sarotra mihitsy ange ilay izy e. Zao. Fa naninona zany lasa nanao an'io Yaveh io ry zareo? Ka amin'ny misy zany le mpandika teny taty aoriana aty an, nanovanova an'io anarana io araka izay mahafinaritra anazy. Zay no nahatonga ny sasany nanao hoe Yahovah, ny sasany nanao hoe Yeveh, ny sasany nanao hoe Yevi, ny sasany hoe Yve. Misy daholo zany an. Misy nanao hoe Yehovah, misy nanao hoe Yehovo. Satria manovanova an'io lettre io an, azon'ny olombelona atao. Dia izay no nahatonga anazy tsy hisy afaka amin'ny fahotana na ny iray aza. Fa ny katolika romana kosa dia nanakaikaiky ny marina satria mba nahita ny lohany izy, fa saingy ny tao amin'ny aoriana novainy amin'izay ilay izy. Dia izay no nahatonga antsika hoe andao tsaraina ao amin'ny teny hebreo fa hatrany dia diso io. Dia rehefa nojerevantsika ny baiboly katolika romana, dia rehefa ny ao amin'ny baiboly katolika romana dia misy soratra hoe Yaveh anie zareo. Dia andao jerevantsika amin'izay anie tonga an'ilay Yaveh. Ataontsika amin'ny teny amin'ny soratra maitsomaitso. Ity koa lesy dia ohatran'ny tsy dia tsara ilay mangamanga. Izao. Ity voalohany ity izany an, tsy novainy fa Yah ihany ny teto. Yah, aleo averina amin'ny. Ity izany nataony hoe Yah ihany ity. Yah. Io izany tafajanona Yah io. Fa teto amin'izay izy an, tsy hay mihitsy izay nahazo an-jareo. Raha ny normal va no tokony vakiana an'io satria hita tao amin'ny baiboly hebreo tranainy le va de zareo nanova ny otrany de direct fotsiny hoe vy fotsiny zao de zay no nahatonga ny hoe de siba le anarana nanomboka teo a nataony ety nataony e nefa antsika mahita tsara ao anatin'ny soratra hebreo teo fa tsy vakiana ety soratra ty fa na i h na AH. Efa navoakako tamintsika tamin'ny maly ilay izy, tao amin'ny fampianarana ny numéro tsy haiko izay sept angambany izy iny. Ary azontsika averina eto nefa satria efa ato ange ilay izy e. Azontsika averina eto ilay izy. Ito ilay izy ito an. Oh, lasa aloha averintsika ato ato. Ity. Ity le he ty. Ny famaky an'le he a de AH na A io izy io. Ity aleo alaintsika sary. Satria ity no mbola tsy azontsika sary teo zao a. Satria mpampianatra ny anaran' Andriamanitra Ray a de tsy maintsy apetrapetraka amintsika daholo ny fomba famakiana azy amin'ny teny hebreo a, mba hahatonga antsika tsisy tsisy diso intsony amin'ny manaraka. Hoe zatra tena nandeha tao anatin'ny fanaporofoana anatin'ny soratra masina hebreo ange le sary e. Ity le famakiana anazy zao io. De ty le he ty eto akaiky eto ty. Io le he zao. De ny famakiana anazy izy an, sarahantsika amin'ity, na H na AH. Io vanavana be io. Na hozy izy H, na hozy izy AH. Zay ny dikan'ity, ho an'ny tsy mahita zany. De safidianao zany na io H na H. Fa tsy misy nanoratra mihitsy ny hoe EH. Ary raha le otrany ka le vava no nanontaniantsika, le vava ndray tsy misy hanina koa tao. Oadray. Voatsipika fa za ty manipitsipika amin'ny tanako mihitsy. Tsy manino zany. Zao ndray tsika hamaky an'le mandinika an'le soratra ary e. Raha no maray jery an'le V ndray tsika, de tsy misy hoe V V hoe famaky anazy fa reto ny fanorana anazy ndray hatrany amin'ny vaovao na ny taloha. Io le vava zao io, tsy haiko hitantsika amin'ny tableau hita tsara izy io an, de ndao ndray ange alaintsika sary, fa tsy nahita eo izany mihitsy nareo le indray mandeha ary ny ancien ty vakiteny ty an, ancien ty, aleo fa diso le nanaovako anazy teo, ary mila mijery sy mianatra tsika satria mahasoa anareo zao zavatra zao an, mba tsy hisy hamitaka anareo satria lalana mankany amin'ny fiainana mandrakizay mihitsy ty jerevantsika ty an. De alaina sary moa aloha kay le izy, za tsy naka sary na foana azy teo. Zay an de alefantsika ary an, de hijery an'ilay Iôdasia tsika, voilà. Zay an, de ny amin'ny farany indrindra tsika mijery anazy an, ty izy ty an, de lokotsika am'zay amin'ny sary an, le vava ty zany an, rehefa nijerevantsika indray an, de ty le vava zao ty, ty le vava ty. Dia ny famaky an'io no tena izy izany raha amin'ny amin'izao tsika miteny izao an, amin'ny amin'ny zava-misy amin'izao tsika miteny izao dia ve ny famaky an'io. Ary raha tany aloha tany kosa hoy izy an, dia ity izany nisy fandikana efa taty aoriana taty aoriana tsy tany amin'ny taloha fa ny famakiana an'io tamin'ny voalohany izany dia nasesy niaraka an'izy an, ve ny voalohany tamin'io ity. Ity moa teny teny inona moa? Teny eoropeana tandrefana fa ny famakiana io zany V no tena famaky an'io satria ny jiosy manana tsy manana W zany fa V ny anazy. De O ary U. De zay no mahatonga anah miteny hoe ny famakiana ny V ty tsy misy hoe EV fa V tena V mihitsiny na O na U araka ny taty aoriana fa ny original tany aloha tany jerevantsika fa tena V ny teo ary AH no nanarakaraka anazy. De zay zany no hitantsika hoe diso le Yaveh satria le famaky an'le H AH na H. Ary ny famaky an'le V V fotsiny zao. Na le V mivadika O na mivadika U. Zay le izy e. Zay moa idirantsika am'le fanazavana ataon'ny sasany hoe lasa mivadika O ndray hono io. Ho azavaiko eto daholo nahatonga an'izay. Fa ny original ny teny hebreo zany an de V sy He ny eto an, ka rehefa V sy He no vakiana de tena V ty an, ary na io H na HH. De rehefa mivaky, ndao raha vakintsika indray zay sary zay zany. Ndao averintsika indray le izy an. Raha am'zao sary zao de tokony zao indray no mandeha. Raha am'zao sary zao de tokony zao indray mandeha. Raha otran'zany ty an, raha normal zany de tokony zao indray famaky an'io an, raha amy normal. Tokony zao no namakiana an'io zany an. I A H, ty aloha zany tsisy diso. Manomboka eto io zany de tokony hoe V de na io V H, Iava na Iava, tsy misy afa-tsy zay mihitsiny io, Iava. Ka ity nefa tsy miteny ty Iava ty, Iava, fa ty Iava ty no miteny ary io no notenenin'ny Jiosy. Dia mazava zany fa tena diso mihitsy le teny nataon'ny baiboly katolika romana hoe Yaveh, tena diso hatrany amle Andriamanitra Ray. Diso hatrany mihitsiny io an! Dia mazava zany fa tsy mety zay sary zay. Ho alaintsika sary ndray zany satria efa nareo moa zany efa hoe fa za no maka sary anazy an! Dia afindrako aty mba atao ho fanaporofoana amintsika hoe misy ny fampianarana efa nandeha. Aiza moa zany? Ato le izy. Izy tokoa ka tsy ato indray izy teo. Io ka. Hay tsy eo le izy. Ty zany no alaiko sary ty de lasa any amin'ny tsisy indray. Zao ô. Zay vao maka sary, zay vao makato, zay vao makato, zay tsika vao makato. De tafiditra ao anatin'ny fampianarana le izy. Fanazavana fototra ao anatin'ny soratra masina ny fisian'le fampianarana hoe io a, fa hitantsika am'izay ny nadiso an'le Yaveh hoe Yaveh. Tsy ao anatin'ny fanononana mihitsy izy satria raha farafaharany izy tokony hoe Yavh de VH ny fiafarany fa nefa tsy izay ny hitantsika eto anatin'ny Sefer Torah Jiosy fa ny hitantsika eto anatin'ny Sefer Torah Jiosy izay novakintsika teo dia hoe Yavh dia mbola manamarina foana hono moa izay an'ilay hoe io ambony io ny fahamarinana manamarina an'ity izany a ity sary ity hoe manondro foana fa Yavh no marina. Yaveh zany tsy izy satria tsy ao anatin'le le ina moa? Tsy ao anatin'le ina moa? Le alphabet jiosy tranainy. Hozy nareo hoe fa nga io alphabet jiosy nga io nataonao io? Tena alphabet jiosy tranainy mihitsy io an. Ndao ary jerevantsika kely zay nareo ka te hijery. Ty. Vakio kelikely tsara ange ty. Un hozy izy an. In use between 1000 before Yahushua and 1000 before Yahushua. Zay le izy. Zany hoe tany amin'ny l'an 2000 talohan'ny nahaterahan'ilay mpamonjy, tany amin'ny l'an zéro zany natao repère, de mbola moins 2000 ny isan'io. Zay zany le tany amin'ny voalohany. Zay zany ny original. De le tany amin'ny voalohany zany an, ity le zany resahana zany. Ty le early zany tany aloha, middle, tao ampovoany, late, taty aoriana, taty amin'izao vaninandrontsika zao zany. Ka ny early tany aloha tany zany an, eny hoe earlier izy ny anglisy, de W ny fiantsoana an'io. Zay le tiako tenenina aminareo zany. Io. Zay le voalohany tany aloha tany, W ny fiantsoana an'io. Ty zany teneny zany, io teneny hoe W. Satria io no tao anatin'ny kaziny le tany aloha, de io ny fiantsoana anazy. Vava ny fiantsoana an'io an, V. Ka ny tany amin'ny andro taloha tamin'ny l'an moins 2000 tany, de V ny fiantsoana an'io. Zay, aloha ilaintsika sary mihitsy izy an. De io V io zany ny iantsoana anazy ty an. Zay le hoe earlier tany aloha tany. Voatery alaintsika daholo zao mba hahatonga an'ilay ino early. Zay ndao vakintsika tsara izy an. Voilà. Asiantsika soratra am'izay izy an, menamena. Sarahantsika izy an, io. Ty le tany amin'ny taona moins 2000. Moins 2000 zany tany aloha tany. Moins 2000. Zao. Tamy moins 2000 zany de io ny iantsoana anazy a V. Fa natao eropeana moa ty satria eropeana nandika de ataony hoe W fa V le izy zany. Zay. De matoky am'izay ahafahantsika tsara am'izay ny fampianarana mikasika an'io hoe tena tsy izy marina lay antsoina hoe ino moa Yahvé teo. Entiny indray tsika amin'ny fanazavana manaraka indray zany a, ho fafantsika indray le ataontsika migoma. Ahoana indray zany ny famakiana ny mahadiso an'ilay hoe Jehovah? Tsika somary hijanona elaela kely eto satria eto ny fototry ny fahamarinana eto. Fa mazava iny le Jehovah iny hoe tsy mety le izy zany, dika zay tena diso iny a, tsy ny tonony jiosy. Zay nahatonga ny Baiboly katolika romanina hoe teny hoe tsy ny tonony jiosy iny. Raha indray tsika hijery an'ilay Jehovah hoe mety ve ilay Jehovah, dia efa mazava tsika fa hatrany dia tsy mety satria ahoana no tsy mampety anazy? Vao manomboka mihitsy ny eto dia efa diso satria eto a J, raha Y no tokony eto a, nataony J indray. Dia le he teo a, le H teo a, raha tokony H tsotra dia tsy maintsy A na AH na A, nataony J le izy. Dia efa tsika fa tsy mety mihitsy le izy. Dia ity indray a, raha ity soratra ity zany a, ity zany le he. Raha ity soratra ity zany a, navadiny O. Navadiny O zany ity. Dia avy eo mbola nanampiana V indray. Ary eo no tena nahagaga mihitsy ny inona nahatonga an'ity lettre be dia be ity O. Dia tato amin'ny farany izy vao nahita hoe va indray ny faran'ity. Izy indray tato amin'ny farany nahita hoe va. Raha jereva tsy, jereo ange ny fahadisoan'ny olombelona e. Tena tsy mety mihitsy. Izany hoe hitany izany ity teny eto ity. Tena ampianariko antsika avy eo izany no hevitra anareo hoe izao no nahatonga an'izareo tena nanadiso an'io. Ity izao mba hitany hoe va ihany. Ary ity izany an nataony hoe, sarahako indray eto an, ity indray an dia nataony hoe J. Ity moa dia efa tsy mi-existe mihitsy ity. Ary taiza izany ity O ity? Eo ilay fanontena mipetraka hoe inona ity O ity, iza no nametraka an'io tao? Satria ilay Yod He Ve Vav He an, io hitantsika io izao ny fandikana azy, J ny anankiray an, dia Va ny anankiray. Fa ahoana ity O ity? Raha mijery amin'ny saha tsika dia hitantsika hoe inona ity O mipetraka ity. Hatrany dia hoe lasa niova anankidimy ny lettre eto fa tsy anankiefatra akory ny azy. Fa lasa dimy io raha amin'izao sary izao. Raha efa tena vakiana mihitsy io an, nivadika dimy io anarana io. Satria ny quatre lettres dia hitantsika hoe J, J an, ary ny deux lettres voalohany J, ary ny deux lettres faharoa ny Va. Ary ahoana io O io zany, taiza io? Dia izay no tsy mampety an'iny. Izay no nahatonga ny Baiboly protestanta niala tamin'io anarana hoe Jehovah io koa satria tsy ny tonony jiosy io. Hitanareo daholo izany ilay défaut an'ilay anarana izao. Io hazavaiko tsara amin'io tableau io an, hoe izao daholo ny antony mampadiso an'ilay anarana antononareo olombelona ka tsisy afaka amin'ny fahotana nareo. Dia namoromorona anarana any amin'izay nareo rehefa avy eo an, araka ireny ilay kiteboteboka ataonareo ireny an, dia nankany amin'ny teboka tsy izy mihitsy ny niafaran'ilay izy. Raha anarana faran'izay tsotra sy tena atao hoe simple ilay izy an, ary mahafaka ny fahotana, nitarin'ny devoly nankany amin'ny tsy izy, zavatra hafa antonon'olombelona taty aoriana. Izany daholo io navoanareo io. Zay aloha zany fa dia mazava aloha zany zay ny faharoa, tena ty Jehovah ty tena faratampony diso be mihitsiny ty, zay aloha ny fanazavana anakiray. Ndao alaintsika sary. Mbola misy fanazavana akaiky koa mantsy omeko mikasika an'io Jehovah io hoe zao indray no nataon'zareo tamin'io. Mbola hazavaiko indray mandeha ry sao dia miteny amin'izay ilay teolojiana hoe tsy izany kamo ny fanazavana an'io an, dia aleo omeko eto indray ny fanazavana manaraka fa tsy afaka miala eo izany nareo fa ny zavatra nampianarinareo ange hain'i ze adiady daholo fa nareo aza mody mampiresaka fotsiny olona e. Aleo ary asehoantsika ity an, fafantsika indray aloha ilay inona moa ilay zavatra eto ambany eto aloha, fafantsika kely an. Izany izany no mampadiso daholo ny anarana rehetra rehetra tononareo hoe inona no hadiso an'io? Dia izao no mahadiso an'azy, ary ino mahamarina ny ahy fa dia io nampianariko anareo io. Izay. Aleo tsika izany hijery. Ny fandikana manaraka izany. Ndao ary somary asiantsika fanamarihana kely dia izao. Ahoana indray ny fahadisoana manaraka ny amin'ilay hoe Jehovah? Averintsika indray aloha ilay soratra. Ioda, Hea, Vava, He. Hébreu carré moa izany ny fiantsoana an'itony fa taloha itony tena hafa mihitsy ny soratra fa aty aoriana dia nataon'izareo hoe Hébreu carré anaran'io, izany hoe mba tsy dia ho sahirana anao mamaky dia namboamboarina ho tahaka an'izao ny hoe mba zatra azo raisina sy azo soratana fa raha le ohatran'le rangitra koa be taloha dia tena tsy ho hay mihitsy mamaky anazy ary na ianao raha sahirana mijery an'io hoe inona tokoa moa izany ity raha ny olombelona tsotra dia ho sahirana amin'izay izy. Ndao ary an! Dia izao indray no nanaovan-jareo an'io izany, ny fomba nanoratan'ny zareo an'io no novainy. Novainy ilay izy. Dia izao no anaovany anazy an, zao nge jereo tsara ity fanovany zareo anazy ity an, araka ny nanovany anazy zany ity ataontsika ity an, ity an nataon'i Eoda ihany, dia nasiany deux points le deux le andraso aloha, soratantsika daholo ilay izy, aleo aho handefa ampiako e, dia le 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 niova zany no ataontsika volomparasy, nasiany deux points teto. Ka misy dika moa ko reny. Io zany raha vao deux points io ny eo ambany ity dia ilay mivadika e io. Ka dia mivadika e io. Ino moa zany anaovako an'ity teo aloha. Ohatran'ny maitsomaitso mangamanga. Voilà. Ohatran'ny maitsomaitso mangamanga dia ataontsika an'izao an. Dia manarakaraka an'io zany le iode, le he. De de io an lasa manao hoe ie ty zavatra ty. Noho ny amin'ity deux points napetrany eo ty an, de nivadika ie ny anaran'izy io ndray ataontsika fotsifotsy e. Ty mantsy raha vao misy deux points ohatran'izao ambanin'ny soratra hebreo an, de eo ny famoakiana an'io. De ity zany lasa nivadika hoe ie ny dikan'izao. De zay nahatonga ilay hoe JEOH. De lasa hoe J an. Io moa ny azy nataon'i J fa zay no mahadiso anazy de lasa E. Zao. Zay nahatonga an'io J io zany nge hojerevantsika rehefa avy eo fa tena misy an'io mihitsy iny an. Io le J io. Satria hitantsika tsy tam'le hoe Yahvé de nasiana deux points tao anatin'le le V, tany de nivadika V le izy fa tsy lasa hoe va. Ohatran'izay. De rehefa tafiditra eto izy an, de ato indray an nasiany teboka ato. Nasiany teboka indray tato amin'ity he ity. Nasian-jareo teboka indray tato. Aleo ataontsika hatrany dia mangamanga be mihitsy ilay izy. Misy teboka ato. He tsy hita. Aleo ataontsika fotsifotsy ato izay. Nasian-jareo teboka eo anoloana an'ilay he. Izao. Indraindray moa ity teboka ity ataon-jareo eto ambony eto. Indray amin'ireo izany na eny ambony na eo amin'ny tehezana eo an. Dia raha vao io moa misy an'io ao anatin'ny lettre hebreu dia miova avy hatrany indray ny sens-n'ilay teny fa hatrany dia lasa misy o automatique ao anatin'ity izany. Ity izany an no lasa nidina ka novakiana hoe o. Izao indray ny fomba nanaovan'izy ireo anazy. Izay no nahatonga lasa hoe Jeho ary ity nisy an'iny point iny na iny eo ampovoany eo an na iny ery amin'ny tendrony ery. Afaka mijery an'izany nareo fa misy an'izany fandikana izany any ohatra nareo ka te hijery. Dia rehefa avy eo amin'izay an, nidina amin'izay ity vava ity an, izay vao nidina ity an, dia ity nataony hoe V, ary ity kosany an, ato izy vao nanoratra normal hoe H A. Io ny fandikanana akaiky indray nahatonga ny hoe Jehovah. Sao ireo mieritreritra hoe tsy fantatra ny ziady ihany ny hevian'ny anarana? Fantatra tsara mihitsy ary tena io ara ny fanazavana ho an'izay tsy mahay, ho an'izay tsy mahalala ny hevian'ilay teny hebreo nareo, ilay tetragrama Yod He Vav He dia io no nahatonga an'ilay hoe Jehovah. Izay izay mazava fa diso ihany koa satria tsy ny tonon'ny hebreo izany anarana izany, tsy teny hebreo mihitsy io fa zatra petatoko be avy any ka hitantsika amin'izany hoe tena tsy marina mihitsy ilay teny. Tena efa niainga tao anatin'ny teo hoe trucage be loatra nefa anie anaran'i dada Yava zany an, tany amin'ny l'an moins 2000 nahitana mihitsy ny hoe Yava no anarany. Tena mazava be mihitsy ilay teny hoe Yava ny anaran'io tamin'ny l'an moins 2000 tany. Zay. Ka mba toika fa voaraintsika tsara amin'izay ilay teny an, dia ho alefantsika indray sary an, dia ampirimintsika iny an, rehefa misy ilavana azy avoakantsika indray. Ndao ary tsika hamaky indray tsika, hijery indray tsika an'ilay ilay fandikana hafa indray nataon'ny olona amin'ilay hoe Yahovah. Izay indray no jerevantsika hoe avy aiza indray ilay Yahovah. Tsika miainga amin'ity tetragramme ity ihany tsika. Ahoana indray no nahatongavan'ilay Yahovah sy Yahu? Dia anarana diso daholo ilay izy. Fa hoe mieritreritra hoe tsy fantatry ny ambassadeur ny osa sy ady ady ao izany. Izany no tonga namiteny anareo hoe tsisy zavatra miafina aminay izany fa izay aza nafenan-javatra. Fa ny famarinana, nareo manaonao foana ny tena izy. Zay no marina amin'io. Dia averintsika indray ilay Yod, V, fa io izy io moa. Dia Leia aloha izany an, averintsika tsara satria mety Leia. Napetraka an'zareo tsara Leia. Aleo averina hatramin'ny voalohany. Ia ty an, aleo asiana couleur hafa ataontsika ia. Mipetraka tsara Leia, dia mipetraka tsara Leia ato. Ty ndray hitanareo anatin'ny baiboly amerikana ty an, le hebreo. Baiboly amerikana hebreo zany araka ny nanaovan'zareo fanadihadiana araka le fanaovan'ny olona io zany de nanao an'izao ndray zareo. De aiza ndray le nahatonga an'le izy hoe lasa Yahovah? Ka ny Yahovah sy Jehovah mitovy ihany. De mitaingina eto ndray zany le nasiany an'le teboka kely ndray le eto ambony eto zany. Le niteneniko anareo teo hoe nasiana teboka kely ndray le ery ambony ery. Dia misy an'ity indray ato. Dia raha vao misy an'io moa dia tsy maintsy misy O automatique ato. Zay. Na iny O na iny O. Zay. Zay ny fanaovan-jareo anazy. Na iny O na iny O, araka izay ametrahany anazy eo. Indraindray ny apetany ato ampovoany ato an. Raha vao izao mantsy izy dia Yahoo mihitsy izao. Fa raha ary ambony indray izy dia Yahoo. Fa raha amin'izay sary izao izy izany dia Yahoo. Ndao re asoriko ity aloha. Aiza moa izany no asorantsika an'ity? Ity no esorina. Izay iny no esorintsika satria ny anazy Yahovah. Dia izao izany ny anazy izany tena ity mihitsy izany izy ity an. Io. Indray angamba ity fahafahantsika kely koa ity. Tena apetrakitsika mihitsy ny amin'ilay tokony ho izy an. Izao an. Ho ato izany. Izao. Yahoo. Dia izay vao miditra ity makato an. V an. Ity makato an, H. Dia io no nanome ny hoe Yahovah. Satria moa ilay teny moa avy any amin'ny droite mankany amin'ny gauche an. Dia ity ilay Yah an, dia miampy O ato an, fa mifamadika daholo moa izy an, Yahoo, dia Vah. Zao. Yahovah. Nony aloha ity teboka kely ity zao dia niova ilay izy zany. Rehefa alefantsika zany sary a, dia noho ity teboka kely ity a, dia namoaka an'io. Vadika ho avy hatrany ny sary, lasa hoe Yahovah ny hafaran'ilay izy. Zao indray no niavian'ilay Yahovah. Zany hoe amboamboarina daholo ilay teny rehetra rehetra hanovaovana zavatra tsy mandeha amin'ny laoniny. Zay. Raha zara tokony Yavah ny hamakiana anazy a, dia novaina Yahovah fotsiny zao. Zany hoe manampinampy zavatra, manampinampy teny a, tsy mandeha amin'izay laoniny mihitsiny. Ka itsika rehetra zany no ampianarina foana hoe zao ny vokatry ny ataon'ny olombelona dia tsisy afaka amin'ny fahotany ny hiafarany. Zao izy zao. Ka nareo mieritreritra mantsy izy heverinareo hoe tsy fantatra le izy, tena fantatra mihitsy le izy fa zay ampianariko zay e, mahaiza mamantatra ny marina amizay sisa fa tonga ny fahamarina sy ny hatsarana de aleo mandeha amin'ny marina. Averiko tsara le teto a. Zao, Yahovah de mivadika hoe Yahovah io zany izy a teo ambany eto a, Yahovah de nosoratan'ny olona amizay zay avy eo hoe le olona tsy mandinika indrindra zany nanao hoe Ya-ho-va. Fa izay anaran'Andriamanitra tsy izy akoriny izany. Izay no nahatonga ny anarany hoe Yahovah indray raha tsy mahay nareo. Hitanareo anatin'ny Baiboly vaovao hoe any amin'ny Hebreo moderina any izay an. Izay no mahatonga ny be dia be nanao hoe Yahoo satria nafoheziny ity anarana ity dia nanao Yahoo ry zareo. Misy indray nefa ny tsy nanao an'izay Yahoo izay an. Fa tena zavatra hafa mihitsy ny namakiana an'io tetragrama Yavah io an, tena novainy zavatra hafa tanteraka. Indray tsika hijery hamaky an'izy indray izany, enregistré-ntsika aloha ity. Fa misy moa ny sasany hoe nafoheziny ilay Yahovah dia nataony hoe Yahoo fotsiny izao izy. Izay ny anankiray. Fa misy indray ny nanita-kevitra farany lavitra. Izay ny atao hoe ny olombelona dia tsy maintsy mahita zavatra atao amin'ny lalan-kalehany ihany. Ity indray ny anankiray indray ity, hojerevantsika indray ity anankaika ity. Ary ity ny hamaranantsika anazy. Ny hoe ny hadalan-draolombelona rehetra rehetra io izany an, jereo ny hiafaran'ilay izy an, izao ny hiafarany izao. Somary afahantsika milamina mba tsy hisy hoe ho diso an, de vita aloha tsika de maka aina kely tsika, de hiditra amin'ny anaran'ny Zanak'Andriamanitra indray tsika aorianan'ny fampianarana zao mandeha zao an, laharana fahasivy ty hitantsika ty an, de hiditra amin'ny anaran'ny laharana fahafolo tsika. Samy mahazo ny anjarany daholo ny olombelona eto ambonin'ny tany na avy aiza na avy aiza, satria avoaka eto daholo daholo ny hadalanareo olombelona, ze mba ataontsika hoe miezaka mafy manakaiky ny marina, fa ny sasany moa dia tena efa tsy hita intsony ze ilazana azy fa tena efa famovoana tanteraka mankany amin'ny tsy izy. Ka tsika tsy hiditra amizay. Ahoana indray ny hevian'le Yahoo zany? Le Yahoo indray an de ohatran'izao indray ny hevian'le izy zany. Ty an de napetrany tsara foana le Maya Nia voalohany io. Tsisy nandà an'iny zany mihitsiny. Tonga eto amizay kosa ny azy an, zava-doza nataony. Ity vava ty an nasiany teboka teto ampovoany. Ohatran'le fanaon'ny olona reny ihany zany e. Raha vao misy teboka zany eto ampovoany ato an, tan dia mivadika o ty, o avy hatrany no vakiana io zany, o, aleontsika ato zany e, o, yahoo, dia izao le maha yahoo anazy. Io le yahoo tenenin zareo io, io le yahoo. Izany hoe ity sary ity zany an, satria le ty teboka boribory ty mihitsiny an no mamoaka an'le terme hoe o. Raha vao misy an'io teboka boribory io zany eo anatin'ny lettre ny jiosy dia mivadika ho io, o io. Ohatran'ny hoe V na H na io H io asiana teboka ampovoany eo an, dia lasa ho koa ny anaran'io zany. Fa ny anjareo moa zany an, le vava no asiana io teboka io ampovoany an, ary ohatr'izao zany izy ity le vava ity, dia asiana teboka eto ataoko menamena, dia asiana teboka eto ohatrany an, dia ohatrany dia mivadika hoe lasa mivadika hoe O avy hatrany io zany. Lasa Yahoo. Zao no anaovan'zareo anazy. Ty vava ty zany efa misy teboka eo ampovoany de mivadika o io. O azafady kay mizaha disco ty za ataoko ty. O. Mivadika o io. Na hoe u. Zao ny famaky anazy. Ty zany le leo asiantsika maitsomaitso tsara ty vitanareo. Ity vava ty a, ty le vava zany ty. Vava. Io vava io rehefa misy teboka eo ampovoany an, dia mivadika ny o ny fiantsoana anazy zao. Zay. Ary raha ity vava ity no no misy teboka indray eo amin'ny lohany an, le vava no misy teboka eo amin'ny lohany, ity vava ity zany. Ataoko sary indray, misy teboka eto amin'ny lohany an, asiana teboka ohatran'izao izy ny jiosy, misy fianarana moa filaza fa tsika tsy hiditra amin'izany. Dia miova indray ny anaran'izy io lasa hoe o. Lasa O tena O mihitsy ny fiantsoana azy. Izay no ataony hoe Jehovah. Fa raha vao ato anatin'ny andro izy dia nivadika hoe O indray. Dia izay no nahatonga ny hoe lasa hoe Yahoo ilay izy satria lasa O ity an, amin'izay hevitra izay. Donc jerevantsika, aleo ilay alaintsika sary ity dia ho hamariniko anareo rehefa avy eo sao dia voafafiko mantsy dia aleo alaina sary. Hitanareo tsara fa tena misy famakiana an'io O an, ao amin'ny teny hebreo teo, amin'ny lettre hebreo io. Ka efa taty aoriana io transformation io, io hitantsika io. Efa taty hatramin'ilay troisième génération zany io e, efa taty hatra, efa ni-transformer-na ilay anarana dia zay vao nisy an'ity O ity. Fa ny tamin'ny voalohany V a, dia tamin'ny faharoa O a, dia tamin'ny fahatelo io O. Zay ny famakiana an'io zany, dia hitantsika tato ivelany tato ambany tato hoe, ny voalohany izy izy a, dia in use between 2000 to 1000. Dia ny faharoa, in use between 1000 to 100. Dia ny fahatelo, in use between, efa taty aloha be zany, moins 400 400 to 200 after Yahushua zany dika zay, tamy plus 100 zany. Ka ity trois ty zany nampiasaina tamin'ny plus trois, tany amy plus 100 tany ho any vao nampiasaina. De zay le satria ato le hoe voalohany ty voalohany ty early, efa ela, faharoa middle, fahatelo late. De jerentsika am'izay le izy le atao am'le fahatelo zany. Ty dika teny ty, tamy voalohany W tamy faharoa O ary ny fahatelo U zay. De zay no mahatonga ny hoe azo vakina V io, azo vakina O io, azo vakina U io, anafangarony olona am'izay. Nefa tena misy famakinana io araka ny fotoana, hoe raha tany aloha de V, tao voalohany nisy nanao hoe O, ary taty aoriana nisy nanao hoe O na hoe U, de ho hitantsika io izy zany dikan'izay. Ka arakaraka ny vaninandro sy ny fotoana le izy zany. De reny le hoe tsy miova le teny fa i foana hatramin'ny farany, de i foana. Taloha hoe K sy KH, de K foana, ohatran'izay. Ka zay moa zany mandray ohatra ny tiako tenena am'ireny teniko ireny. Ny tiako apetraka aminareo zany de hoe tena misy fiteny izy io de ny fomba fanaovana an'izay de hoe jerevantsika fa misy nandefa an'izay taty aminahy taty, andraso kely, jerevako kely zay hoe ty le famaky anazy za jerevako raha ato ihany le izy na tsy ty izy ty. Ty izy ty ty zany le hoe V ho hitanareo, V na O na U io izy io de ty ry zareo ty io le vavy io de zao le fanaovana azy ty V izy raha ty amy voalohany ty io le tamy andro taloha, de O izy tamity za ataoko ino, ataoko tazomina ny tsara mihitsy amizay de tsy very zao, de tsy very intsony izy amizay, de afaka tena manazava tsara aminareo za. Endo amizay ary jerevantsika kely izy ty zany zao le O ty le vavy moa azafady indrindra, de ty izy le antsoina hoe O, tena O boribory, ary ty izy le misy an'le teboka ampovoany atao hoe U na O zao io izy io. Ho antsika rehetra zay mijery de io izy io. Alaintsika sary indray aloha de tsy hitany nalehany zay le zavako amitsika hoe miexiste io soratra io fa arakaraka ny vaninandro amizay hoe efa taty aoriana izy no misy namaky an'io io de ny tany alohaloha tany izy atao ampovoany lasa hoe O zay. De ore ino moa zany izy tsy niseho le sary mampiseho sary moa tsika zany izy moa zany tsy hitako izy teo, tsy hita le sary, tsy maintsy mamerina tsika zany aloha fa tsy hita le sary teo, tsy hita le sary ty izy ty misy message miditra be zay zao io izy io ty le voalohany ty V de O de O zay ny famaky anazy. De io le araka le vaninandro noteneniko teo hoe nanomboka tany amin'ny andro taloha izy de V, nanomboka taty aoriana izy lasa O, ary rehefa taty aoriana kokoa izy O io zany le tamin'ny amin'ny andro moins 2000 zao ty voalohany ty. De le O zao le atao tary am'le moins 1000, de no zao tatika hatramin'ny taona moins 400 tany ho any, de nisy nanova le izy zany zay le izy. Arakaraka ny vaninandro zany le izy ny dikan'izay hoe tsika etra tokantrano na ny vanivan'ny olona an'io. Ary ny zava-doza moa zany efa tena taty aoriana taty de samy nanonona azy ety nytononina, de niala tamin'ny original am'izay ny olombelona. Raha tokony havanina nanonona anazy tamin'ny andro moins 2000, nivadika Yahovah, nivadika Yaho, nivadika Jehovah, nivadika Yahvé, de hitantsika am'izay fa tena nivoana daholo ny olombelona. Tsisy tao anatin'ny tonony jiosy le izy ndraindray ary fa ny tonony jiosy de inona averiko taminareo iny hoe Yahvah, ary zay niantso any Yahvah rehetrarehetra de afaka amin'ny fahotana. Farana teo ny teny zay aloha ny fandaharana voalohany amin'ny fampianarana faharoa nareo afaka miditra ao anatin'ny telefona am'izay fa hatreto aloha de mandinika tsara nareo. Ary dia mirary soa antsika samy tena soa hanaraka ny fampianarana manaraka antsika aorianan'izay a. Ndao tsika aloha hivavaka hisaotra an'i Dada Yavah nahazo an'ny teny soa mahafinaritra zany hoe zao na zao nahita an'ilay Andriamanitra marina amizay a. Yavah no anarany. Tsisy afaka amin'ny fahotana izay niala tamin'i Yavah. Tsisy afaka. Satria maninona? Jereo moa ireny anarana niova ireny ko. Fa raha vao miova io anarana io dia ohatran'ny dia tsisy famonjena ao aminao. Dia tsisy afaka amin'ny fahotana nareo. Dia izay ilay loza amin'ilay izy. Ary rehefa tsy afaka amin'ny fahotana fa mpanota dia mankany amin'ny helo. Ino moa atao hoe tsy manota intsony an? Olona tsy tsy mahay manao ratsy intsony. Tsy possible eto amin'ity planeta terre nareo ity izay an, raha tsy manatona an'i Yehosua nareo. Satria maninona? Rehefa tsy hita maso nareo an, manao ratsy foana nareo any. Ary ny devoly izay mangeja ny olona dia tsy maintsy mampanota ny olona na tiany na tsy tiany. Ka noho izany an, mirary soa anareo aho ho tonga soa, mazotoa amin'izay manatona an'i Yehosua, tapaho ny hevitra manatona ny ambassadeur an'i Yehosua izay mitory an'i Yehosua, dia ho tonga any amin'ny famonjena ho amin'ny fiainana mandrakizay ianao. Mirary soa antsika samy tena soa hivavaka antsika. Misaotra betsaka Dada Mbala Yavah. Tsy maintsy manazava ny teny mba hamari-pototra ny fampianaranao. Mba hitoetra tsara ny teny fa tena famonjena ty omena ty ary fampafantarana ilay tena momba anao. Ianao ilay Andriamanitra Ray Yayavah nanao ny lanitra sy ny tany sy izay rehetra eo aminy ary nanao ny lanitry ny lanitra izay any ambony any misy anao any. Lehibe loatra ny herinao. Tsara be ny hazavanao. Ianao ilay hazavana lehibe. Voninahitra anao Dada Malaiava. Tahio izay teny izay mba tsy ho very mihitsy fa tena ho feno ny fahasoavana sy ny hatsaranao, ho feno ny fiarovana avy any aminao. Voninahitra anao mandrakizay Dada Malaiava. Hitany izay nitenenina tokoa ianao. Voninahitra anao mandrakizay. Amin'ny anaran'i Yahoshuah Dada Yavah Malala ô, anaovako an'izany vavaka izany mankany aminao. Haleloia. Amen. Dia mirary soa antsika rehetra samy tena soa ho amin'ny fitohizan'ny fampianarana indray amin'ny manaraka indray. Veloma Tompoko.